Ka gasy boka Madagascar zalah misy ratsy fomba ein, misy ratsy tabia. Tsy ino ma le fomba sy tabia ratsy teneniko eto fa ndry fialonana, ndry fanaratsiana, ndry fanambaniana, ery sabalango reo matetika mpanao an'izany, le mpanao an'izay ein, le tia le mpialona sy mpanambany le sabalango reo, sabalango bôko anaran-dreo aminay akia sabalango. Zay mipetraka Comore aty de fa maty ndreo mihitsy e, maty maty. Ko Comore Mayotte maty ataondreo resaka. Ha! Mba zezesta izy iny tonga ta Comore tany, tonga Mayotte any. Ha! Ah, any anie tsisy raha manjary aby any e, tanàna ratsy karaha ty e! Mifotrara fô anao Madagascar ao. Mifotrara foana anao. Ambelao izay le fa lasa tiky iny. Anao kely mialoalona anay, mialoalona makaratsy anay io anao karaha any foana an. Manino anao tsy mandeha andafy. Bôkô le anao miteny ah Comores, Mayotte retsy andafy. Ino zany aty aminao ino? Hum? A Madagascar tiky? Sa Madagascar misy anarana Comores any? An? Io mampasabalango anao tegna jerinao tsy amin'ny tsy amin'ny lohanao fa amin'ny vodinao any. Ary nahita Madagascar any Comores anao any? Sa Madagascar any misy Comores? Sa misy Mayotte koa any, quartier any, na province any misy Mayotte? Misy Comores? Anao miteniteny anay io. Le sabalango be ty oe, tsisy jery be ty. Bôkô le problème matevina anie amin'ny histoire atiky, le olo mpialona, mpanambany, mpanaratsy reny, tsy mety tafiala Madagascar mihitsy reo fa de mifotraka ao foana, de le antena mba lasa kely atiky iny aratsiratsiandreo, matoa zay io nandeha taty ezaka anay, ezaka anay fa anao tsisy ezaka mifotrara ao foana. Bôkô ampianariko anao tsara hoe ino ma natao hoe andafy, ampianariko anao tsara niany le anao miteniteny Comores Mayotte tsy andafy ampianariko anao commence niany hoe ino ma le andafy ino. Kô anao niala Madagascar, nanamboatra visa, nanamboatra passeport, nandeha am pays hafa, fa andafy anaran'ny pays andehananao iny, na ta France, na ta Maurice, na ta an Amerika, n'aiza n'aiza fa kô pays akoatran'i Madagascar fa andafy zay. Aminakahy edy e, fa tsy haiko aminao. Matoa matoa anao Madagascar tsy nanano visa, manino anao Madagascar tsy manano visa, tsy manano passeport anao ao. Fa matoa anao nanao an'izay, nanano passeport voalohany, nanano visa, niala anao Madagascar nandeha amin'ny tanàna hafa anao, dikan'izany andafy iny satria ivelan'i Madagascar. Le dindery be tsy mahay raha ty. Ampianariko anao bôka izy io manomboka niany, anao miteniteny an'izany io. Ze mandray azy tompony. Fa za tsy miteny anaran'olo eto. Fa haiko tsy za raiky voan'ny cas karanzany fa maromaro hein le anareo boaka any reny le tsy mety mivoatra fa mifotraka ao reny mahita anay malasalasa kely aty de eh ino ne mba tendry any mba mizesizesy tare tonga eh Comores any manino ma anao tsy miala Madagascar ô izy koa fa tsy tianao Comores manino anao tsy mandeha any Amerika fa mbô anao fô mifotraka be ao.